Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavash kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 manolotra anao. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous présente Le JT. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Tsara sy anankalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. Le JT. La Galerie Feima ouvre ses portes en plein centre-ville d'Analakil. Tout est réuni dans ce centre commercial moderne. Venez vite nous visiter. Galerie Feima, Ali, qualité et prix. Feima, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko agafalina no hitsidianay ny tokantranonao amin'izao takariva ny alakamisy fa 5 volana desambra izao reto lohatenitsika. Mikasa ny trandraka ny arena an-dranomasina ao amin'ireo nosy manodidina ranomasimbe indiana ny Frantsa araka ny fanambaran'ny filoha frantsay Emmanuel Macron tamin'ny tambazotra sosialy. Fatafaverina amin'ny laona indray ny isan'ireo mpikambana mandravitra ny fitsarana avo voafidy maly ireo solombavam-bahoaka 4 solotenan'izy ireo eo anivon'ity androm-panjakana iray ity. Anao etsika ny faktoria amin'ny sabotsy ho avy izao mba hanampiana ny mpianatra any amin'ny EPP. Any ivelany dia nitokona ireo frantsay manohatra ny fanovana fitsipika mifeny fisotrondrono. Fa mitsidika ny tokantranonao ihany koa tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alina izao ary asaina ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ny zana-pandarana Hawaiza izay siompana indrindra amin'ireo fandaharam-potoana ara-kolontsaina sy ny hetsika mandritra ny ity faran'ny herinandro ity no arahantsika ao anatin'ny tapafaroa izany koa ny hoianao na ny asorita ho arahantsika hatrany fa zao aloha dia hanaraka ireo vaovao izay anatsidika taminao teo. L'IMT is an international private university. Pour nos bacheliers, travailleurs nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Alexandre dia mikasa ny hitrandraka ny arena an-dranomasina ao amin'ireo nosy malagasy manodidina ny ranomasimbe indiana i Frantsa. Ny filoha Emmanuel Macron nanambara izany tamin'ny tambazotra sosialy fa ho apetraka amin'ny taona ho avy ny toeram-pikarohana momba izay. Izy kosa andan'izay ny fanangonana ny hevitry ny olom-pirenena momba ireo nosy malagasy ireo izay atao eny amin'ny CCI Vato. Ny fahasivy ny volana desambra ho avy izao raha naka ny hevitry ny mpampianatra mpikaroka tantara kosa miaro sorojo ravaka sy rivony rina tekaleo dia fantatra fa ny nosy Tromelin ihany no misy ifandraisana amin'ny Madagasikara andehary arahantsika ny fanazavana. Nampisy fifandraisana tamin'ny Madagasikara sy ny nosy Tromelin ny fivarotana sy fanondranana andevo avy eto Madagasikara nankany amin'ny nosy Maurice sy ny nosy La Réunion tamin'ny taonjato fahavalo amby folo hoy ny fanazavan'ny mpampianatra mpikaroka tantara eto amintsika rehefa rendrika ilay sambo ny aingavy any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara ny tondra ireo andevo dia tao amin'ny nosy Tromelin ireo velonaina no nipetraka. Karaha anisan'ilay atao hoe andevo le tavapetraka tsy fidany tao amin'ny nosy Tromelin
efapolo sa dimapolo tany ny isan'ny zareo tany am-boalohany dia ny tratra velona sisa tsy nisy teo amin'ny folo akory satria le nosy tsy natao hipetrahana olona satria tery le fatotra dia tsy maintsy hoe ny aina tamin'ilay zava-misy izay hitany teo amin'ny ranomasina sy ny manodidina azy ihany. Ara-tantara hatrany nanomboka ny taona 1970 ny mpanjana tany frantsay no nanapa-kevitra hanambatra ny Îles Éparses amin'ny Madagasikara. Raha ny fanambarana navoakany tamin'ny tambazotra sosialy ny talata 3 desambra teo, milaza metraka toeram-pikarohana any amin'ny Îles Éparses ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'ny taona ho avy. Karohana ho izy izay fomba ahafahana mitrandraka ny harenan-dranomasina nefa tsy manimba ny tontolo iainana an-dranomasina. Midika izany ny mpandinika fifandraisana iraisam-pirenena fa tsy manana finiavana hamerina ny nosy amin'ny Madagasikara la Frantsa. Satria nisy ny atao hoe fipetrahana malagasy tao amin'ny Nostromoulin dia ny Nostromoulin raha ny ara-tantara amin'ilay présence humaine no tena azo atao hoe ananan'ny Madagasikara hoe zona droit ny hoe ampitambarana azy amin'ny Madagasikara fa le nosy efatra ambiny tsy nahitana le natao hoe présence humaine zay. Na izany aza nivoatra tamin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra farany teo fa atao eny amin'ny CCI vato amin'ny alatsinainy 9 desambra izao ny dinika anangonana ny hevitry ny olo-pirenena momba ireo nosy malagasy. Roa andro aorian'izay, izany hoe ny 12 desambra kosa no avoaka ny drafitra hoentin'ireo komity hanohy ny dinika momba ny nosy malagasy. Fa lafim-baovao afaka indray tapaverina amin'ny laoniny indray aloha ny isan'ireo mpikambana mandrafitra ny fitsarana avo voafidy omaly ireo solombavam-bahoaka miisa 4 izay ho solon-tenan'izy ireo anivon'ity androm-panjakana ity. Andray ny asany indray ny HCJ taoriny fiantona noho ny fahabangan'ny toerana roa nahitana ireo mpikambana natotry ny antenimera-pirenena izay namarana ny fotoam-piasan'ny volana febroary lasa teo. Herinandro vitsy izay maromaro ireo antota taratasy mikasika ny raharaha mahavoasaringotra mpitondra ambony teto amin'ny firenena no nalefa ny Bianco vahany ny fitsarana avo. Saingy noho ny tsy fahafenoan'ny isa 1.20 dia tsy hafanroso tamin'ny fanadiadiana izay ihany koa ity rafitra iray ity araka ity vaovao entiny Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniaina manaraka ity. Ny solombavam-bahoaka voafidy tao Ampany Idéal 100 sy ny solombavam-bahoaka ny Lalangina Revitina Richard Jean Bosco no voafidy isolo-toerana raikitra ny député ao anatin'ny fitsarana avo. Ny député Mamzara Loeticia Viane Besalampy sy ny député n'Antananarivo fahatelo Rafeny Manantso Anya kosa no mpikambana mpisolo-toerana azy ireo. Andro maromaro izay no nanambarany tale général-ny Bianco fa maromaro ireo antota taratasy mafana mirakitra raharaha mampisaringotra mpitondra ambony eto amin'ny firenena nalefan'izy ireo teny anivon'ny HCJ momba ny fanodikodinana volam-bahoaka. Tsy mbola afaka nandinika ireo raharaha ireo ny fitsarana avo noho ny fahabangan'ny mpikambana nandrafitra azy. Andrasana araka izany fandraisan'izy ireo indray ny asany aorian'izao fandefasan'ny antenimera-pirenena ny solontenany izao. Ny fitsarana avo izay feno eritaona mahery izao no nijoroany tanteraka. Rafitra manana fahefana hitsara ireo mpitondra ambony eto amin'ny firenena tahaka ny filohan'ny repoblika, ireo filohana androm-panjakana, ny praiminisitra sy ireo mpikambana ny gouvernemanta raha misy fandikan-dalàna sy fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana na ihany koa eloka ataon'izy ireo mandritra ny fotoana andraisan'izay andraikitra ambony izay. Anaraka dokam-barotra aloha isika hiverinety indray afaka fotoana foy. Taverina eto amin'ny logité isika atao ireny dokam-barotra ireny ary miresaka avy hatrany ny mikasika ny eto andrenivohitra sy ny manodidina sikatritsika avokoa mantsy ny fiparitahan'ireo fako eny anivon'ny fiarahamonina eny.
Nijanona hatreo amin'ny fanentanana ny olom-pirenena tsy andoto sy hikady ny fahadiovana kosa ny andraikitry ny komina taoriany namindrana ny Samva hoy ny tompon'andraikitra avy ao anivy ny fiadidiana ny tanàna misy andy ny fanadiovana faobe ataon'izy ireo saingy tsy maharakotra ny loto amin'ireo toerana misy dabapako nirina teny Anosbe toerana isan'ny maloto indrindra eto Andrenivohitra Rindra Tahiry sy Dolo farakotiny aina ary mitatitra ny andinidiny izay. Misavovona ary miparitaka ivelan'ny dabapako avokoa ireo fako saika manerana n'Antananarivo. Tato anatin'ny herinandro vitsy izay tsikaritra ny fahatarany fanalany ireo fako ireo. Raha ho an'ny eto Anosbe manokana efa isan'andro androapona manodidina ny fofona sy ny maloto miparitaka ivelan'ny dabapako. Fako tsy zakanay mahitsy fa eto ny fivelomanay sy fitediavanay. Na mihinan-kanina na maninona tsy maintsy eo ihany nefa le pakafako tsy hita mahitsy. Talohan'ny fampelezan-kevitra no nisy farany fandraofam-pako nataon'ny Samva ho an'ny teto amin'ny tsenana Anosbe hoy ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo mpivarotra sy mpikara manodidina. Izay koa mba isam-pamana zay mba manala fako ihany fa misy koa le olona zany any tramony ihany ateriny aty Anosbe ety ny fakony. Ny olona anatin'ny tranony ny tsy manana andray dia ateriny aty akaikaikinay ety fa zay tsy mihinan-kanina ety raha tsy mivarotra ohatran'izao. Mpiatsena reto Anosbe lasa mialangalana daholo mahita le fako satria tsy ny hoe ety akaiky loto zany no mivarotra dia sahirana be mihitsy misy vahiny mandalo moa mividy entana dia ao maso zareo dia mandeha miditra any amin'ny tsena anatiny any zareo. Tafiditra ao anatin'ny boriboritany faefatra ny eto Anosbe manantitrantitra ny lefitry ny delege fa voafetratra amin'ny namindranan'ny fitantanana ny Samva eo ambany fehin'ny ministeran'ny rano ny asan'ny komina amin'ny fanadiovana. Efa mandray anjara tokoa zay amin'ny fanentanana ny olona. Misy fotoana zay manao consultation gratuite sady manentana ny olona. Hatreo andraikitry ny fiadidinan'ny tanàna Antananarivo tompoko fa dia andraikitry ny Samva ny fandraofana ny fako eto Antananarivo averimberinay foana zany. Mandrotsaka volany aminy fiadidinan'ny tanàna Antananarivo. Tamin'ny herinandro nanadrio tetsy amin'ny tsenan'ny Somanatombo. Verina ihany ny fako. Zany hoe zay manala zareo ny olona mandoto ny fanjakana tsy mandroaka. Mitombo avy telo ny fako eto Antananarivo raha ny fanazavana nomeny ny sapandraraha maleo tena misahana ny fanadiovana indrindra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra sy mampiakatra ny karazana voankazo izao. Tsy mbola nahazo fitaovana vaovao ny Samva araka ny fampahafantarana nataony. Fitaovana efatra nainy no eo ampelantanan'izy ireo anenjehana ireo dabapako rehetra manerana n'Antananarivo. Mitarazoka ny fampiakaran'ireo fako noho ny tsy fisian'ny fiaramanokana mampiakatra izany anika ny tombo avy roeny ihany koa ny oralany amin'ny famenoana ny fiarabe. Tsy mbola nanome fanampim-baovao mikasika ny anton'izay olana sedran'izay ny avy eo anivon'ny Samva saingy mangataka ireo tsara sitrapo hanampy azy ireo amin'ny fampitaovana araka ny voasoratra hatrany tao amin'ny pejiny. Fa rehefa miresaka izay fako izay hatrany dia misy kosa ny fomba izay entina manodina ireo fitaovana na koa zavatra tsy ilaina mba ho lasa zavatra hafa indray. Izay no tetika asan'ny factory. Anao hetsika ary izy ireo mba anangonana jean izay tsy anaovana intsony amin'ny sabotsy ho avy izao. Tanjona voalohany indrindra ny mba anomezana ireo kitapo vita ho an'ny mpianatra amin'ny EPP hatramin'ny taona 2012 no efa nanomboka ity tetikasa ity teto Antananarivo hatrany no nanomboana izany ary hotohizana hatrany amin'ny faritany araka ny fanazavan'izy ireo. Andiany fahatelo ity hetsika ho tanterahana amin'ny sabotsy ho avy izao ity ary isy ny fampisehoana izay iarahana amin'ireo mpanakanto maro samihafa Iaina Rabarso sy Patrick Rakotoary Malala no mitatitra ny andinidiny izay. Amin'ny asabotsy ho avy izao no natanterahana ny hetsika faktoria andiany fahatelo fanaingonana ny jean tsy anaovana intsony no tanjona amin'izany. Avadika ireo jean ireo ho lasa kitapo ary amidy amin'ny olona rehetra mba ahafahana manome kitapo ho an'ny mpianatra any amin'ny EPP. Efa nisy hatrany ny hetsika tahaka izao hatramin'ny taona 2012 fa amin'ity taona ity dia kitapo 500 isa no kasan'izy ireo atolotra ny mpianatra. Zany hoe iara-iasa miaraka amin'ny association sy ONG hafa rehefa vita teo zany le kitapo
dia no appel manifestation d'intérêt zay amin'ny association na fikambanana na entreprise zay efa miandraikitra EPP ohatra mitanjona amin'izay mba hatambatra zany le projet mba misy impact kokoa zany hoe mifameno le projet anankiroa raha amin'izao lera zao zany mbola tsy sarotra amiko ny tenanareo izy natao ny EPP fa ho alefa ny manifestation d'intérêt hoe sao dia misy projet efa miasa amina EPP iray tsy voatery eto Antananarivo io fa naika Madagasikara dia mifanaraka io zay dia aveo afaka hatambana ny projet anay hoe zay mizara kitapo dia zareo manao ny projet an'zareo amin'ny EPP. Zero West Festival no anarana nomeny ity hetsika izay ho atao amin'ny asabotsy ity izany hoe fampahafantarana ny mponina mba hahitsitsy sy hanadio ihany koa satria dia tafiditra ao anatin'ny fanajana ny tontolo iainana izany. Tsy hisy ny vidim-pidirana amin'ny fotoana io fa mitondra jeans roa ny olona iray dia tafiditra amin'ity hetsika ity. Zany izay ho atao amin'ny sabotsy ho avy izao 7 décembre ao amin'ny Café Tula Kadim-bahoaka manomboka amin'ny 2 ny tanjona amin'ilay concert moa zany dia efa notenena atao hoe hanangana jeans. Izy moa zany dia anisan'ny hoe stratégie ana collecte ana ihany koa ankoatran'ilay point de collecte efa voalaza teo reny. Dia principe an'ilay izy zany deux jeans isaky ny olona zany ny fidirana zany hoe tsy ferana zany raha ohatra ka hitondra jeans mihoatra nareo ary izy koa zany ny loka hozaraina ho an'ireo izay mitondra betsaka indrindra. Dia misy artiste maromaro zany hiara-iasa aminay amin'io ao ny mosaïque apira moa zany ry zareo dia poker face anao théâtre dia Elementary School Chris A dia Mata Illusion dia Pistolet ny zany moa zany le concert mba hoe ho variena hoana moa zany tsy voatery hoe rehefa mazatra moa zany dia hira foana no hitantsika rehefa concert fa amin'ity zany hisy hira mazava ho azy fa izy koa resaka karazana magie izy koa théâtre dia sensibilisation ataon'ny ireo zazakely. Miezaka ihany koa ireo tanora atao amin'ny factory ireto mba hampita hafatra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny orinasa fokontany ary indrindra ny sekoly rehetra. Natao izany mba hatsapana fa tsy tokony ariana endrehetra eny ny fako fa mbola misy ny azo atao hanodinana azy ireny mba ho lasa zavatra hafa afaka ampiasaina indray. Anisan'izany ity kitapo vita amin'ny jeans ity. Fa iresaka avao momba ny fanjarian-tsakafo indray isika satria isan'ireo firenena mbola isiany tsy fanjarian-tsakafo aloha i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mbola ambony ny tany izany eto amintsika na efa maro azy ireo ady sy ezaka natao nanoka tena andray anjara amin'ny ady ihany koa ireo solombavambahoaka malagasy toy ireo solombavambahoaka afrikana nanao izay fanadihadiana izay indrindra iandry lalaina Andriamasy Anja Rakotonorainy. Efa ho telo taona zao no tafatsangana ny fikambanana solombavambahoaka miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara. Izay raha tsy mangaiky ny fikambanana solombavambahoaka afrikana. Tsy dia nihetsika firy anefa izy ireo ka nahatonga ny FAO angataka fihaonana aminy. Tanjona raisin'ireo solombavambahoaka anjara mavitrika amin'ny ady manoloana ny tsy fanjarian-tsakafo. Et comme les questions de système alimentaire sont très importantes à Madagascar, il est important zava-dehibe ny fisiany volovon-dalàna edina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Efa resy lahatra ny solombavambahoaka. Na zany dia tokony vofeny izy ireo no makasika ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara. Zava-dehibe ny fahatsapatana ny solombavambahoaka hiady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Le travail comme celle d'aujourd'hui va pouvoir donner les capacités techniques à ces parlementaires de pouvoir discuter de ces questions-là. Fa ino solombavambahoaka tena lapany tsy mazaza androany ireo teknisiany FAO eto Madagasikara. Fotoana izay nafahan'ireo député nantansana diady ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara sy niady ao amin'izany izay tokony tarihan'izy ireo. Manodididin'izay loha hevitra izay hatrany notanterahana androany ny fanarahana fanaovan-tsony teo amin'ny ministèran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono miaraka tamin'ny fondation Akbarari sy ny ONG La Vita Perte. Tanjona napetraka tamin'ny fifanarahana dia ny mba ahafahana mitrandraka ireo zava-maniry eto Madagasikara anaovana fikarohana izany mba hanatsara ny fitsaboana sy ny sakafo malagasy. Aina Rabarso sy Dolpha Rakotoniaina no mitatitra ny andinindiny izay. Manan-karena ara-boajanahary Madagasikara ka mila trandrahana mba hanatsarana ny fitsaboana sy ny sakafo. Mba hisian'ny fampandrosoana maharitra ny amin'izany eto Madagasikara dia misy ny fiaraha-miasa izay nataon'ny fondation Akbarari sy ny ONG La Vita Perte miaraka amin'ny ministèran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Ny fampiasan'ireo zava-maniry voajanahary ho lasa fanafody sy sakafo ny tanjona amin'izany mba hanomezana lanja ihany koa ny zava-maniry misy eto Madagasikara. Izany hoe ilay fifanarahana miara-miasa amin'ny fondation Akbarali zany izay resaka fahasalamana moa zany ny tena iandraiketany.
sy ny ONG La Vita Perte izay ONG ohatra ny misahana fampandrosoana misehatra ambanivohitra miaraka amin'ny ministera dia izay ilay voalaza teo izay hoe Madagasikara manana arena voajanahary tsy tapesipesena raha izay ny ilazana azy satria dia manana zavatra maro tsika eto isan'izany ireo fanafody azo avy amin'ny zavamaniry izay betsaka eto amintsika ary efa misy mampiasa izany anatin'ny kolontsaintsika izany sy ny fomba izay fataony any amin'ny toerana maro isan-karazany. Maro ny vokatsoa azo avy amin'ny zavamaniry ankoatra ny fampiasana azy amin'ny fitsaboana sy famadihana azy ho lasa sakafo dia ny manome lalana amin'ny fikarohana ihany koa izy. Isaraka izany ny fanomezana fiofanana ho an'ny mpianatra izay maniry ny an-dalana izany. Local basé sur les plantes médicinales, sur la médecine traditionnelle. Misy zavamaniry eto Madagasikara izay manasitrana aretina maro sitrany fanafody izay fampiasantsika mahazatra eny ihany koa. Ny feramentina no antoky ny fampandrosoana. Noho izany dia zava-dehibe loatra aminay ity fanekeny misitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ity ny amin'ny fiara-miasanay mba anatanterahana izany. Ny zavamaniry dia harena lehibe tokony harovana eto Madagasikara. Anisan'ny zava-dehibe ihany koa ny fanomezana fiofanana ho an'ny tanora mba hahay hanaja ny tontolo iainana ao anatin'ity fiara-miasa ity. Fa lafim-baovao hafa kosa indray no jerevantsika izao. Izany dia ny mikasika ny firongatry ny herisetra sy ny fanararao an-tanaranofo izay atao amin'ireo ankizy tsy ampy taona any Toamasina. Isany mampiroborobo izany internet sy ireo cybercafé ka nahatonga ireo tompona cyber any an-toerana hivondrona hiady ho amin'izany fanadihadiana ary hoentin'ny Andrilalaina Andriamasy sy Anja Rakotonorainy. Hatramin'izay 2 taona nijoroan'ny centre vonjy teto amin'ny hôpitaly ben'ny Toamasina dia efa nodidina 50 ny trangana fararotana aranofo sy herisetra aranofo amin'ireo ankizy. Miamitombo koa ireo zaza tsy ampy taona miroboka sy tafiroboka amin'ny firaisana aranofo. Setra iray mampiroborobo izany ny internet amin'ny alalan'ny firoboroboan'ireo cybercafé any an-toerana. Resy lahatra sy tonga saina amin'izany ireo tompona cyber any Toamasina ka nanova fomba fiasa amin'ny alalan'ny fanakanana ireo ankizy tsy connect na fanokanana solosaina ho azy ireo. Napetraka anay izay cyber ao anatin'ilay fikambanana tsy pety mazava ny hoe asiana ordinateur ho ampiasain'ilay client fa sainga tsy ao anatin'ilay mihidy zany. Dia ireo zany orientena an'ilay zaza dia ankizy latsaky ny 50 taona presidente tsara ilay mihoatra ny 50 taona aloha mbola tsy voafehy hatreto fa latsaky ny 50 taona tsy afaka miditra ao anatin'ilay cyber mihidy zany fa eo amin'ny plein air moa fitenenantsika ny hoe hitany rehetrarehetra eo mba tsy ahafahany manao izay tiany atao araky ny eritreretiny miala avy any an-trano. Na dia mbola vitsy ary tompona cyber ao Toamasina kamo anatin'ny cyber ami des enfants dia efa hita anatin'ny statistika ny ratsy mangaika ny ministera am-pony any an-toerana ny fienan'ny riska hatrara ny fanarotana aranofo amin'ireo ankizy. Tandron'izy ireo nandresy lahatra ireo tompona cyber hafa ao anatin'ity ady masina ity. Hoentinay any Dubai indray ianao anatin'ny sary manaraka. Any Dubai indray any fididiana manaraka iarahana amin'ny Rising Travel and Tours. Izara roa ny fididiana ka afaka misafidy ianao na ny 20 ka hatramin'ny 17 Janoary 2022 na ny 20 hatramin'ny 22 Febroary 2022. Hiavaka ny 10 satria dia misa 20 ny toerana miavaka sy manan-tantara hodidiana mandritra izany. Aza misalasara misoratra anarana fa ifarana amin'ny 19 Desambra ho avy izao ny fisoratana anarana ho an'ny fididiana andiany voalohany. Ho tapitra amin'ny 30 Desambra kosa izay fisoratana anarana izay ho an'ny fididiana andiany faharoa. Aorian'ny fanamariana ny Krismasy any Israely. Itoy any Dubai indray ny dia miaraka amin'ny Rising Travel and Tours. Anamariana ny taona vaovao 2024. I Dubai izay voasokajy ho isan'ny manan-karena sy pepizantany any amin'ny faritra Arabo. Hiavaka ny dia satria zara roa ny fididiana ka azo isafidianana tsara ny fotoana na ny 17 hatramin'ny 17 Janoary 2024 na ny 20 hatramin'ny 18 Febroary 2024. 7 andro sy 7 alina ny faharetan'ity ka iantoana avokoa ao anatin'izay ny tapakilan'ny fiaramanidina, ny visa, ny fivahinianana ao amin'ny Hilton, isan'ny hôtely kintana efatra ny toerana. Iantoana takizay ihany koa ny sakafo maraina,
ny fiara hitatitra na mandeha miantsena aza ary ny sara ny fitsidiana rehetra. Ny aktivité atao any a Dubai dia misy 12 be zao, zany hoe feno tsara mihitsy ny andro rehefa ny antoerana. Na zany aza reo amin'ireo 12 reo zany ny tena zava-dehibe ao Dubai dia atao avokoatra hoe ny fandehanana amin'ny désert, misy ihany koa ny fiakarana any amin'ny Burj Khalifa ilay trano avo indrindra eran-tany, misy ny fijerena ny fontaine, fa ankoatran'izay dia misy zavatra hafa izay tena mampiavaka ihany koa ny tolotry roazina, ny fampisehoana ao amin'ny La Perle ohatra, izay karazana sirka kanefa milalao rano be ireo olona ao anatiny, miavaka be izy io dia efa tafiditra ao anatin'ireo vola alohanareo ihany koa. Misy ihany koa ny fandehanana milalao rano any amin'ny Atlantis Water Park, misy toboggan, fa misy ihany koa ny rano tsotsotra ho an'izay mety hoe matahotahotra miakatra an'ireny toboggan ireny. Misy ihany koa ny fandehanana amin'ny Ocean Gate izay parc d'attraction, zany hoe misy kilalao maro be ahafahan'ny rehetra milalao na lehibe na kely. Misy ihany koa ny fandehanana amin'ny alina amin'ny sambo na ilay antsoina hoe Dock Cruise, sady misakafo no mitsidika ny tanàna, mahita ny tanàna ny Dubai ny ambony rano eny. Dia ankoatran'izay mbola misy ihany koa ny fandehanana amin'ny Global Village. Io indray dia toerana anankiray, misy ny firenena rehetra maneran-tany, misy ny kolotsain'ny firenena rehetra maneran-tany. Ao ihany koa afaka miantsena zavatra anankiray ohatra hoe tsy fahita fa tsy any Iran, dia ao nefa ianao afaka mividy. Misy zavatra any Turquie, misy Madagasikara ihany koa anatin'io Global Village io, misy harona sy satroka, mety hoe izay ve ny mahaliana antsika raha tonga any. Dia anisan'ny mahafeno ny dia atao ihany koa ny Dubai Frame, izay trano miendrika cadre photo ary vita amin'ny volamena. Anisan'ny trano tena miavaka dia miavaka io any Dubai, dia hotsidiantsika ihany koa. Raha eo amin'ny sarany indray misy sokajiny ka 10 ariary zany ho an'ny zaza latsaky ny 2 taona, 10 tapitrisa ariary ho an'ny 2 hatramin'ny 12 taona. Manomboka eo amin'ny 13 taona kosa no mandoa ilay 9 alina sy 9 hetsy sy 9 tapitrisa ariary. Misy ny guide mpitaridalana malagasy miaraka aminareo, izay mihitsy moa no mitondra anareo any toerana. Dia ohatra hoe amin'ireo zavatra rehetra atao ireo dia eny izay mazava ho azy, fa misy ihany koa ohatra hoe amin'ny sakafo atoandro izay tsy etoanay, dia hoentina ihany koa nareo antoronay ny toerana fisakafoanana rehetra. Misy toerana izay misy restaurant maro be eo, dia misafidy nareo fa tsy very akory fa miaraka aminay foana. Ho antsika rehetra dia hiara-dia amin'ny Horizon Travel and Tours ho an'ny Dubai, manana hatramin'ny 19 Desambra isika ahafahana misoratra anarana, hatramin'ny 30 Desambra kosa ny feptaona farany ahafahana misoratra anarana raha misafidy ilay fitsidiana andiany faharoa. Manentana antsika rehetra tongava misoratra anarana raha ohatra hoe misy fangatana manokana na misy fantaniana manokana tianareo apetraka, dia aza misalasala tongava etỳ amin'ny Braony Roazina atao anatin'ny immeuble Jumina ihany misy anay. Raha mila fanampanazavana, azontsika atao ihany koa ny miantso ny laharana 034 14 407 77. Amin'izao gatiky ny fety izao ihany koa dia mbo ananana ny tolotra izy ireo avy ao amin'ny Luminel, raha antsika avy hatrany ny sary mandeha izany. Akatiky ny volana Desambra tsika izao efa manakaiky tanteraka ny fety fiomanana ny krismasy sy ny faran'ny taona, dia betsaka amintsika sady no mitady hoe aiza indray ny toerana le hikarakarana ny endrika amam-bika. Mba hanomezana fahafahampo bebe tokoa atsika amin'izany fiomanana amin'ny fety izany dia ho avy manokana eto amin'ny Centre de Beauté Luminel ny formatrice internationale Nathalie Guichard, izay anisan'ny mpampiofana anay eo amin'ny L'Oréal Professionnel. Maha formatrice internationale anazy moa zany dia efa manana traika efa tanteraka izy amin'ny fikarakarana ny volo amin'ny alalan'ny vokatra L'Oréal Professionnel rehetra. Araka izany dia izy mihitsy no andray an-tanana antsika eto amin'ny salon amin'izay fikarakarana mety tiantsika atao amin'ny volo na angataka conseil ohatra na ihany koa anao diagnostika. Dia eo ihany koa mety hoe nisy nandokontsika nefa tsy araka ny zavatra nodediavintsika, dia afaka manararaotra amin'ny fandalovana eto ihany koa tsika mba haka toro-hevitra avy aminy, satria dia izy tanteraka no andray antsika mandritra ny tontolo andro eo.
Ankoatr'izay dia ho avy ety ihany koa izy hitondra ny tendance farany amin'ny resaka coloration amin'ity taona ity dia eo ihany koa ny resaka coupe tendance dia ho hitantsika mandritra ny tontolo andro ihany koa. Fanomezana fahafahapo antsika rehetra izay mandalo eto amin'ny salon ary amin'ny fotoana io dia tianay manambara fa misy fanomezana maromaro noman'ny L'Oréal ho antsika mpanjifa, izany hoe izay rehetra tonga manao fikarakaram-batana eto dia tsy hody maina fa azo fanomezana avokoa. Tsara ihany manararaotra amin'izao fandalovan'ny formatrice internationale izao dia mba ahafahantsika mamantatra bebe kokoa ny zavatra tadiavintsika dia mbola verina ihany moa izany hoe tontolo andro izy io dia ny sabotsy 7 décembre 2019 eto amin'ny centre de beauté Luminel Bioririka. Betsaka ny zavatra hoe hitantsika ao. Izy io moa izany nisy titre kely ihany nomenay anazy hoe Luminel en fait avec L'Oréal professionnel. Kasika izay fanadihadiana dokavatra izay hatrany dia notokanana tamin'ny fomba ofisialy omaly fa efatra ny volana desambra ny foto-dravitra sagoavana teny amin'ny foibeny Mandrimena andorany fotsiny any IT University ahitana efitrano lehibe miisa 2 ao ary mahazaka olona 50 izay trano efa feno solosaina avokoa ndao arahana avy hatrany ny sary. Notokana tamin'ny fomba ofisialy 7 Desambra ny foto-dravitra sagoavana ho an'ny foibeny Mandrimena Andoharany fotsy. Efitrano lehibe miisa 2 amfiteatra mahazaka 50 avy efa feno solosaina izy io, miampy efitra iray goavana ao ambony izay ao anatin'ny fanomezana lanja ilay antsoina hoe open space, fenitra arahana amin'ny tontolon'ny informatika amin'izao fotoana. Toerana malalaka azon'ny olona miasa na ny mpianatra, misy ny ilain'ny rehetra, réseau, internet, solosaina azo ny ampiasaina rak'izay itiavany azy ny rektor Andriamatoa Robson Olivier. Empolo nisan'ny mpianatra tany amin'ny taona 2024 ny foronany, namoaka mpianatra 100 isan-taona ary mihoatra ny 500 ny mpianatra ary vao maika mitombo diplôma licence amin'ny informatique izay mahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiantifika navoaka ny ITU. Eo ihany koa ny master antsoina hoe MBBS izay iarahana amin'ny université-ny Nice any Frantsa. Manomboka hitany ranomasimbe indiana sy izao tontolo izao i Madagasikara amin'ny tontolon'ny informatika satria isika malagasy raha teo no firenena voalohany mamokatra teknisiana amin'ny informatika matianina indrindra eto amin'ny ranomasimbe indiana ho iatran'ny rektora Robson Olivier. Miasa amin'ny orinasa lehibe na androm-panjakana isan-tsokajiny ny ankamaroan'ireo navoaka ny ITU fa tsy vitsy ihany koa anefa ireo voantso hiasan'ny ampitan-dranomasina. Raha voatrandraka tsara ny fahaizan'ny tanora malagasy mikirakira ny informatika dia lalana iray manokatra antsika mankany amin'ny fampandrosoana izany ary mametraka fanamby lehibe amin'izany ny IT University. Ny vaovao any ivelany ireny no jerevantsika manaraka ary. Aina hiverina indray amin'ny hetsika nataon'ireo frantsay tamin'ny taona 5 manao fitakiana mantsy izy ireo amin'izao fotoana izao fitakiana izay manohitra ny fanovana ny fitsipika izay mifeny fisotrondronono tsy nisy nandeha amin'ny laony ny fifamoivoizana tao an-toerana tamin'ity androany ity vokatra izay fitokonana izay fanazavana avy hatrany. Androany fotoana ireo frantsay tariny sindikaly tarika hetsika antanterana ny fitokonana vaobe anoherana ny fanavaozana ny fitsipika mifeny fisotrondronono. Tsy nanaraka ny fampanantenana nataony tamin'ny fampielezan-kevitra ny filoha frantsay Emmanuel Macron hoy ireo mpanao fihetsiketsehana. Milaza izy fa tsy ampitombo ny taona ny mpiasa hiditra amin'ny fisotrondronono. Tamin'ny volana Jolay lasa teo anefa ny filoha Emmanuel Macron dia nilaza fa tokony ampitomboana ny fepitaona iasan'ny olona iray. Fampanantenana miovaova hoy ireo mpitokona. Tamin'ity androany ity araka izany tsy nisy nandeha tamin'ny laony ny sehatra asa sosialy. Zara raha nisy fiaran-dalamby niasa. 100 amin'ireo fiaran-dalamby ihany no nanao ny asany
voelingelina tahak'izay ihany koa ny zotra nabagabaka mikatona ny birao-mpanjakana samihafa vokatry ny fitokonana faobe androany. Tsy nisy ny fitaovam-pitaterana ny asa mihitsy androany amin'izao fotoana izao ao mbola mikaroka foana na bus na inona tsy misy. Tany amin'ny aingako nandeha bus ao eto Paris zao tsy misy fiarandalam-by noho izany voatery hitady bus ao. Tafita tany amin'ny tsirairay ny afatra hoy ny mpitarika ny tolona hatreto tsy mbola nanome valiny manoloana izao hetsi-bahoaka izao ny filoha frantsay Emmanuel Macron mbola hitoetra amin'ny rahampitso kosa ny fitokonana araka ny fanambarany ny solotenan'ireo mpitarika ny hetsika. Any ivelany hatrany dia mahay omaly alina ny toeram-pilalaovana ski iray ao Pôlôna ao misy Tavalo. Ireo olona voamarina fa namono ainy fipoahana gazy no nambarany tompon'andraikitra ho nitarika ny loza. Tsy nisy nanam-po tamin'izao loza izao ny tsirairay alina tokony ho tamin'ny fitora no nipoaka ny gazy tao anaty trano izay nitarika fahamaizana toeram-pilalaovana ski iray tao Pôlôna. S'en est suivi un important incendie, une centaine de pompiers. Monjy anjato mahery no niarany salana moka ny vata mangatsiaka n'ireo olona valo namono ainy. Nitohatra amin'ny maraina ny fikarohana, fantatra fa ankizy ny efatra tamin'ireo valo namono ainy. Izy ireo izay fianakaviana samihafa, tsy afa-mitsoaka nandritra ny fotoana nitrangano loza. Lors de travaux en cours. Sambany kosa no nisy tranga tahaka izao tao Pôlôna. Izay ny vaovao izay nasongadina aloha tamin'ny tapany voalohany ny tao anatin'ny tapany faharoa isika rehefa avy eo